Dia iny fanadihadiana ihany koa no mitondra antsika ho amin'ny taranja baolina lavalava satria dia maromaro ihany koa ny lalao tamin'ity androany ity ka ny teny amin'ny kianjan'ny Maki Andotapenaka aloha no entintsika manomboka izany fiadiana ny amboaran'ny filoha. Fantatra ireo ekipa efatra tonga eo amin'ny dingan'ny manasa-dalana tamin'ity faninanana ity taorian'ny lalao ampahefa-dalana notontosaina androany. Isan'izany ny FTM Manjakaray, ny Cosfa, ny FTBA Andotapenaka ary ny Savonnerie Tropicale. Tafita amin'ny dingan'ny manasa-dalana ny FTB Anantotapenaka, ny Cosfa, ny Savonnerie Tropicale ary ny FTM Manjakaray. Eo amin'ny fiadiana ny amboaran'ny filoha, taorian'ny lalao ampahefa-dalana notontosaina tamin'ity tontolo andro ity teny amin'ny kianja Maki Andotapenaka. Ity arahantsika amin'ny sary ity dia ny lalao ampahefa-dalana teo amin'ny Cosfa, manao akanjo mena, sy ny SCB Besarety, manao akanjo mavo maitso. Resin'ny miaramila tamin'ny isa 39 no 32 ry zareo Besarety teto. Tamin'ny ankapobeny dia niady ny lalao ary hita ho sahirana ny Cosfa, indrindra teo amin'ny fiarovan-tena tamin'ity lalao ity. Nanenjika isa hatrany nefa ny Besarety nandritra ny 80 minitra nilalaovana ka nitaky ihany ny havizanana ho azy ireo. Tafita amin'ny dingan'ny manasa-dalana ihany koa ny Savonnerie Tropicale, eto kosa indray manao akanjo mavo amin'ny sary, rehefa nandresy an'i Ikopa tamin'ny isa 27 no 22. Ry zareo Ikopa eto manao akanjo maitso sy mavo ihany koa. Nahatohitra tsara ny Savonnerie Tropicale ry zareo avy any Ikopa tamin'ity lalao ity. Mbola tsy afa-bela tamin'ny Dakar indray ny TFA anaty hazo. Resin'ny FTM Manjakaray tamin'ny isa tery dia tery, 35 no 33 ny pilokely avy aiza anaty hazo tamin'ity androany ity. Lalao izay isan'ny nandrasan'ny maro ity fihaonana teo amin'ny Dakar sy TFA ity. Tamin'ny ankapobeny ihany koa dia niady ny lalaon'ny roa tonta, porofon'izany ny isa farany teny amin'ny solaitrabe izay elanelan'isa roa monja no nahatafavoaka ny FTM Manjakaray. Araka ny nambaran'ny mpikarakara ny eo anivon'ny Malagasy Rugby dia mbola hatao ny antsapaka amin'izay hikatroka eo amin'ny dingan'ny manasa-dalana amin'ity fiadiana ny amboaran'ny filoha ity.